aho. Tadin'i Badoda, tady azo tany an-tranony, tany Andotapenaka, tsy nahatratra azy tao aho, fa ny mamany no hitako tao. Tsy nahatratra azy tao aho, dia ny mamany no nampandroso ahy tao. Resadresaka izahay mianaka, resadresaka ny fiainana. Farany dia nanjary miresaka an'ny zanany lahy. Nisy fiovana be hono fiainan'i Badoda. Nahazo moto be nedala hoy ny mamany tamiko a. Namidin'i Ngerdama ilay tany kely tetsy atsimo-trano hividianany io moto be tsy ilana azy io. Vazaha kompera zany hono no namarotra azy taminy aho. Ka vaky loha be mihitsy aho, tsy hitako izay hanaovako ny zanako aho. Maman'i Batota mantsy dia vehivavy mananotena. Efa ela izy no nisara-panambadiana ka i Badoda no zaza tezain-dramatoa. Sady tsisy afa-tsy Badoda koa no zanak'izy roa. Mahery Badoda, mahery Soa. Mahery Badoda, mahery Soa. Mbola vao moto fotsiny efa tsy tratranao. Mainka izany fa mahazo fiara. Asa fotsiny nga. Tantena mafy amin'ny reniny dia ny mieritreritra azy rehefa manambady. Tsy ho hita intsony Batota. Tsy ho hita intsony Batota. Hangina foana amin'izay ny reniny. Hangina foana amin'izay ny reniny. Nony ampitson'iny dia tazako Badoda rehefa tamin'ilay motobeany mamakivaky an'Analakely aho. Volom-behivavy mikopaka sisa no tazako a. Indray mipi-maso monja tsy dia tsatify ilay namako a. Andro vitsivitsy taty aoriana dia nifankahita teny Ankatso izaho sy Batota. Ndrahavavy nianatsy nedala, ndrahavavy tao amin'ny SDEX. Ndrahavavy nianatsy nedala, avy nanao ekonomia. I Badoda mantsy dia bandy miseho ho mpitolona. Nedala dia anisan'ireo bandy miseho miandany amin'ny vahoaka. Tamin'io andro io anefa dia adino daholo izany rehetra izany ary tsisy resaka afa-tsy vehivavy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tena niova be mihitsy ilay Badoda, tsy hitahita akory dia efa niova. Faly ery nedala mitsantsara an'ireo sipa fehezan'i za moto a! Faly ery nedala mbola aiza hono ny hanaovany azy a! Mahery Badoda, mahery Soa, mahery Badoda, mahery Soa. Mbola vao moto fotsiny defa aza ny tanana mainka izany fa maso fiara asa fotsiny angaha fa ny tena goavana raha mitondra raoplanina. Tsy ho hita intsony Badoda raha hahazo elatra anodinana. Tsy ho ampy azy intsony ny tanindrazana. Izao tontolo izao no ataony kianja hilalaovana. Avy any Solange, izy dia ankizy iray kilasy amiko, mipetraka eny Ambaradoha. Saika hindrana kahie aho fa ningitrika afak'omaly aho. Saika hindrana kahie aho kanjo ny mamany no tratrako tao aho. Dia niresadresaka izay mianaka, niresadresaka ny fiainana, dia tsy nisy hafa tamin'ny resaka nataon'ny maman'i Badoda. Nisy fiovana be koa no ny fiainan'i Solange. Misy bandy mitaingina moto iny maka azy eo foana. Nitsatohako Badoda, nitsatohako tany an-trano. Hay ve lah letsy miaraka amin'i Solange? Memezan'i Badoda fotsiny a, omezany fotsiny a, marina mafy a. Indreny ange letsy no sipa amin'ny tanàna. Nony tonga tany am-pianarana dia nitsatohako koa Solange. Hay ve ianao miaraka amin'i Badoda? Memezan'i Solange fotsiny a, memezany a mba marina mafy a. Sy ngery ngery dama no bandy amin'ny tanàna. Iza ve ny tara? Za tsy mahalala. Fa hodino Badoda sy Solange adala fotsiny a. Fa ny tena marina nefa dia tena miaraka izy roa. I maman'i Solange no nilaza izany tamiko a. Isaky ny mody hariva hono Ikala Solange tonga dia matory fa tsy mihinan-kanina. Nanontanian'ny mamany izy taiza no misy sakafo a. Nandeha restaurant izahay sy Badoda hoy Solange taminy a. Hono ho azy Solange i Badoda angaha efa mitrandra. Mbola tsy fantatrao angaha fa 3 volana izay an, sady taingim-be ny karamany misy ivalaparana, sady taingim-be ny karamany misy ilivanay an. Mahery Solange, mahery zo an, mahery Solange. Mahery zo a! Mbola vao batota fotsiny efa azon'ny tanana. Rehefa manan'olona manamanana izy asa fotsiny angaha. Fa ny tena faniriany dia azo ngetoka be a! Tsy ho hidiny intsony Solange. Efa ho ary elatra i Solange. Tsy ho ampy intsony ny tanindrazana. Izao tontolo izao no ataony kianja hilalaovana. Nifandimby ny taona. Nifandimby ny volana, nifandimbindimby teny ihany ny taona maro. Sendra avy any Antsirabe izahay ka nijanona teo Ambatolampy. Nahita olona mitovy amin'i Badoda dia tonga dia gaga. Nanatona tsy nisalasala aho dia teo akaikiny tonga dia nifamihina izay rahalahy, nifamihina mafy. Tena ela lety zay, ela lety zay ry Badoda. Nankaiza ny moto ben'lah, nankaiza koa i Solange. Mamboly tsy miompy no ataoko eto Ambatolampy. Namidiko ilay moto be nihetsiko nanaovana an'izany. I Solange indray dia manambady any Antananarivo ihany hono. Nahazo ngeditra izy tonga amin'izay niriny. Izany ary ny tantaran'i Solange. Izany koa no niafaran'i Badoda. Fa iza kosa ahoana ary no mba niafarako a? Naitra teo ambony fandriana aho kay moa za nanofy a.